fanompom-pivavahana ho an'Andriamanitra iombonantsika eto amin'ny onjam-peon'ny radio vaovao masoa. Fanompom-pivavahana anio tarian'ireo havantsika katolika. Mpivavahana katolika eto amin'ny radio vaovao masoa. Mpivavahana katolika totosaina amin'ny ora toy izao mba ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ary ho fangataham-pitahiana ho antsika vahoaka ny manontolo. Amin'ny anarana Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Dia ampitomboina amintsika mianakavy anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra Ray ary ny fiombonana amin'ny Fanahy Masina. Aminao ry Tompo no anandratako ny fanahiko. Ry Andriamanitro, ianao no itokiko. Aoka tsy homenatra aho, aoka tsy faliny ny fahavaloko aho. Tokoa fa tsy somenatra izay rehetra manantena anao, izay mivadika foana dia ireo no menatra. Tompo, ampafantaro ny sorodalanao aho, ampianaro ny sakeridalanao aho, tario amin'ny fahamarinanao aho, ary ampianaro fa Andriamanitra ny famonjeko ianao, ianao no antanaiko mandritra ny andro. Tsarovy ny famindraponao ry Tompo sy ny fitiavanao fa mandrakizay ireny. Amen. Salamo 520, Salamo Davida. Dia faly miarabantsika indray ry havana amin'izao maraina vaovao men'Andriamanitra antsika izao, izay sorantsika azo tokoa satria tombonandro antsika izao. Fanomezana lehibe tokoa. Indrindra ny vaninandro ankehitriny dia vaninandro ny karemy, izany hoe fandiniana ny zavatra rehetra nentin'ny Tompo teto tany namonjena an'izao tontolo izao, dia vaninandro lehibe izany. Ary ny fitaoman'ny fiangonana ho antsika indrindra amin'ity herinandro ity, herinandro voalohan'ny karemy dia ny hoe fahafoizana ho an'Andriamanitra, fahafoizana ho an'Andriamanitra. Araka izany dia mitaonantsika ny fiangonana hahafoy. Amin'izany fahafoizana izany dia maro ny zavatra tsy maintsy atrehantsika. Ary vaninandro ny karemy zao fandinihana indrindra ny nijalian'i Jesosy Kristy, dia karemy fitaomana ho amin'ny fanetretena, ho amin'ny fibebahana, ka ny vakiteny androanina ny tenin'Andriamanitra zay ho zaraina amintsika amin'ity andro an'ity dia mahakasika indrindra izany karemy izany, izany hoe fandinihan-tena eo amin'ny tokony iainantsika ny fibebahana. Tamin'izany androany manko raha naniraka ny Jonasy mpaminany Andriamanitra dia tany Niniva,
dia nino ny olona tao ary dia niantso fifadikanina ny fadianina avokoa ny olona rehetra hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra ary na ny mpanjaka aza dia nandao ny seza fiandrianany a mba hanetry tena ihany koa fifady hanina nanatanteraka ny afatra zay nataony Jonasy mpaminany. Rehefa nanatanteraka izany moa zareo dia nomena ny afatra hoe aoko hitaraina mafy amin'Andriamanitra samy miala amin'ny lalany ratsiny sy ny asa fahasahina fanaon'ny tanany avy ny olona rehetra. Fitaomana antsika izany ry havana ankehitriny izao hitodika amin'Andriamanitra bebe kokoa ialantsika amin'ny fahasahin-dratsitsika dia mifanatanterahantsika ny zavatra tsy mety amin'izao fiainana izao. Dia andinika indrindra ny momba an'i Jesosy Kristy mpamonjy isika fa izy nirahan'Andriamanitra hamonjy an'izao tontolo izao, hamerina izao tontolo izao amin'ny fahatsarany indray. Dia mitaonantsika ho amin'ny fanatanterahana izany araky ny fitarihan'ny fanamasina antsika rehetra. Averina indray fa ny afatry ny fiangonana adiny hoe fahafoizana ho an'Andriamanitra. Aoka hivavaka isika. Ry Andriamanitra eo, Andriamanitra avo indrindra, Andriamanitra masina sy mahefa ny zavatra rehetra. Tsy mitsahatra izay Andriamanitra ny mideranao amin'ny toetranao dia ianao masina, mahefa ny zavatra rehetra. Ianao tia, dia izany fitiavanao izany indrindra no nanirahanao an'i Jesosy Kristy hamonjy anay satria tsy misy famonjena ho an'izao tontolo izao raha tsy misy ny raha alatsaka. Dia i Jesosy Kristy izay zanakao tianao Andriamanitra no nirahanao hamonjy izay nafoiny ainy teo amin'ny hazo fijaliana, nafoiny rano teo amin'ny hazo fijaliana ho famonjena izao tontolo izao. Andriamanitra ka io izay ary tario ahay anaradian'i Jesosy Kristy tomponay eo amin'ny fiainanay mba ho hatanteraka ho tanteraka aminay ny famonjena izay nentiny ary ho tanteraka amin'izao tontolo izao Andriamanitra ny fiverenana izao tontolo izao amin'ny fahatsarany araky ny naharinao azy. Tsy mitsahatra izay ny mideranao sy misaotranao ary mankalaza aminao amin'ny lafin'ny zavatra maro izay miseho eto amin'izao fiainana izao satria hitantaratra amin'izany ny fitantananao Andriamanitra eo amin'ny fahatokiny izay atoky anao mandrakariva amin'ny lafin'ny rehetra. Arotsay aminay ny fananao masin'Andriamanitra afahanay miatrika izao fotoam-bavaka izao mba hatonga izao fotoam-bavaka izao ho hanitra ankasitrahanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no anaovanay izany vavaka izany. Amen.
tsika ho mendrika ijoro eo anatren'Andriamanitra hanantanteraka izao fotoam-bavaka izao dia andeha aloha isika hanantona eo pototry ny asa fijalian'i Jesosy Kristy hitondra ireo mavesatra rehetra eo amintsika eo amin'ny fiainantsika, ireo zay zavatra tsy mety rehetra nataontsika teo amin'ny fiainantsika, hitantsika fa tsy mitondra soa ho amin'ny fiainana dia hoentintsika eo pototry ny asa fijalian'i Jesosy Kristy hangatahantsika famelana. Ary aoka jaroantsika fa fotoana vaninandro fandiniha tena tokoa ny amin'izao vaninandro izao koa tao amina isika hibebaka hamela hiala amin'ireo ratsy fanao ary hiverina amin'Andriamanitra ampatokina tokoa satria izy dia manambara hoe raha miverina ianao dia ho raisiko indray ka ho tanterahantsika ampanetretena ry havana rehetra ny fitondrantsika ny tenantsika eo amin'ny Jesosy Kristy mba hamelany elokatsika, hamelany izay rehetra fahazarany ratsitsika ary anomezany antsika ny herim-po sy herim-panahy hiatrika ny fiainana miaradia amin'isy tompo. Hamindra fo amintsika ny Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra
amelan'ny faotantsika ne izy ka hitondrantsika hatrany amin'ny fiainana mandrakizay. Amen. Fanambarana ny tenin'Andriamanitra. Ireo tenin'Andriamanitra vaky teny anankiroa izay hoenotsika amin'ity andro anio ity dia mahakasika indrindra ny fibebahan'ny olona tamin'ny fotoan'andro raha toriana izy fa horavan'Andriamanitra Niniva raha afaka 7 andro dia nino izany ny olona izany fanambarana izany ary mba hialana amin'izany indrindra dia ny antso fifadikanina. Ho antsika ankehitriny dia taomina isika tsy ho amin'ny fifadikanina fotsiny ihany fa zay moa no malaza eo amin'ny hoe karemy fa indrindra ny fandiniantsika tena eo amin'ny toetrantsika andavanandrom-piainana satria Andriamanitra lavorary dia mila antsika ho lavorary ihany koa anamasina ny tenantsika. Koa izany nitondrantsika ny fandinian-tena eo amin'ny lafiny maro indrindra ry havana amin'ny fomba hoe fifadikanina izany tsy dia hoe ny fahadianana fotsiny iny tsy ferana iny fa ny asa fiantrana ny asa fiarahana mpiarabelona ny fitiavana indrindra izay vavolombelona eo amin'ny fiainana kristianina dia izany no tokony hampanjaka itsika ary izany no andiniantsika tena. Ny tenin'Andriamanitra amin'ny obolana toko 2:27 dia manambara hoe ambinina ny olona antra fijery fa hanomezany mahantra ny mofony. Ambinina ny olona antra fijery fa hanomezany ny mahantra ny mofony. Zay zany dia mila mandiny tenitsika eo amin'izay asa fiantrano izay dia nambarany moa amin'izay tenin'Andriamanitra izay fa nahariariny hoe andrombinany ho an'ny mahantra ny mofony, izany hoe fanomezana izany. Ary eo indrindra isika no hitondra ny fiainantsika mba hahafahantsika manantanteraka ilay fitiavan'ny Tompo. Ny vaky teny voalohany hoenontsika amin'ity andro an'ity izany dia nalaina tao amin'ny bokin'ny Jonas mpaminany toko 7:1 hatramin'ny 10. Jonas mpaminany toko 7:1 hatramin'ny 10. Niala tamin'ny lalan-dratsiny ny olona tao Niniva. Tonga fandroany tamin'ny Jonas ny tenin'ny Tompo nanao hoe mitsangana ianao mandehana makany Niniva tanàna lehibe hitory amin'ny toriteny holazaiko aminao. Dia nitsangana Jonas ka nakany Niniva araka ny tenin'ny Tompo. Ary Niniva dia tanàna lehibe teo anatrehan'Andriamanitra fa lalaka teloana nanomboka niditra tao anatin'ny tanàna lalany indray andro aloha i Jonas ka nitory izy nanao hoe rehefa afaka 7 andro dia horavany Niniva. Nino an'Andriamanitra ny olona tao Niniva ka niantso fivadikanina sy ny tafy lasaka avokoa hatramin'ny lehibe indrindra ka hatramin'ny kely indrindra. Dia nampandrenesina n'izany ny mpanjaka ka niala teo amin'ny seza fiandrianana nanefitra ny kapotiny nirakotra lasaka ary mipetraka teo amin'ny lavenina. Ary natsoina tao Niniva sy nolazaina araka ny didimpanjakana sy mitondro izao teny izao aza misy manandrana zavatra akory na miraotra sy misotro rano na olona na biby na omby amanondry. Aoka samy irakotra lasaka avokoa ny olona sy ny biby ary aoka izy ireo hitaraina mafy amin'Andriamanitra samy hiala amin'ny lalan-dratriny sy ny asa fasehahany fanaovan'ny tanany avy fa ndrao mba avy ihany izay anenenan'Andriamanitra sy tonenan'ny atezerany mirehatra ka dia tsy mba andripaka antsika izy. Nahita ny nataon'izy ireo sy ny elany tamin'ny lalan-dratsy ny Andriamanitra ka nanenina tamin'ny loza izay voalazany amelezany azy ireo Andriamanitra ka dia tsy notanterahiny indray izany. Izany arany tenin'ny Tompo. Isaorana ny Andriamanitra. Hanoizatsika sy handraisatsika izany tenin'Andriamanitra izany dia andeha isika hiantso ny famindrapon'Andriamanitra hangataka amin'ny famindrampon'Andriamanitra ho arotsany amintsika fa mpanonta isika ary mpiodiny amin'Andriamanitra ombieny eny amin'ny fiainana ka andeha isika hiara iompo iventy ny Salamo 110. Salamo 110.
Iantrao ry Tompo Andriamanitra fa ianao manko lalim-pitiavana. Mba akosera ny heloka vitako dia diovy aho hiala amin'ny otako. Fo madio vaovao no angataiko sy fanahy mahatoky tanteraka. Azalana aminao aho ry Tompoko, ny fanahy aza esorinao amiko. Lavinao tsotra izao ny fanatitra, toy izany ireo sorona dorana. Ny fanatorotoro ry Tompoko, io no sorona tianao atolotro. Tsy hodinao tsy hita Andriamanitro ny fanatorotoro sy trotraka. Tenin'Andriamanitra vaky teny faharoa dia nalaina tao amin'ny vaovao mafaly ny soratany Masindà Lioka. Toko faraka amby folo andininy fahasivy amby roapolo ka hatramin'ny faharoa amby telopolo. Lioka toko faraka amby folo andininy fahasivy amby roapolo ka hatramin'ny faharoa amby telopolo. Sy omena afa-tsy ny famantarany Jonasa mpaminany ity taranaka ity. Tamin'izany andro izany Jesosy niteny ireo vahoaka betsaka nitangorona teo aminy nanao hoe: taranaka ratsy ity taranaka ity, mitady famantarana izy, nefa tsy omena afa-tsy ny famantarana an Jonasy mpaminany. Fa tahaka ny famantarana an Jonasy tamin'ny olona tany Niniva no ahafamantarana ny zanak'olona koa amin'ity taranaka ity. Hiara-mitsangana amin'ny olona amin'ity taranaka ity mpanjaka vavy avy any atsimo amin'ny andro fitsarana ka hanameloka azy. Satria niala avy tany amin'ny faramivazantany izy, hiaino ny fahendren'i Solomona. Nefa indro misy mihoatra noho Solomona eto. Hiara-mitsangana amin'ity taranaka ity ny olona tany Niniva amin'ny andro fitsarana ka hanameloka azy. Satria nibebaka tamin'ny torotenin'i Jonasy izy ireny. Nefa indro misy mihoatra noho Jonasa eto. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Terana eo anaty Kristy. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindra, misaotra anao zahay. Raha mbola nomenao indray izao ora sy fotoana izao, mbola ahafahanay mihaona aminao. Misaotra anao zahay raha mbola omenao ny teninao. Ho sakafo ny fanahinay. Sokafy ary Tompo ny foamam-panahinay. Ahazoanay mandray tsara ny teninao. Ary sokafy ihany koa ny vavam-panomponao, ahafahako manambara tsara ny teninao.
ary dia tsy hisy ho voambara Jesoa afa-tsy ny sitraponao irery ihany. Amin'ny anaranao Jesoa Kristy Tompo no angatahanay sy ametrahanay izany vavaka izany. Dia mbola ampitomboina amintsika menakavy anery havana ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Eto ara ry havana, rehefa nitangorona betsaka amin'ny vahoaka dia niteny tamin'izy ireo Jesoa hoe taranaka ratsy mitady famantarana. Izany hoe matoa Jesoa miteny izany avy hatrany dia misy tokoa ny taranaka ratsy na taranaka ratsy sady tsy mino. Jesoa ry havana dia mahafantatra ny any anatin'ny fon'ny olona izay tsy milokany ny hevitry ny olona. Hitantsika izany ao amin'ny Masindahy Johany 2:5-20 izay mivaky toy izao manao hoe sady tsy mba mila olona ilaza amin'ny olona izy fa ny tenany ihany dia mahalala ny eo am-pon'ny olona. Hitantsika amin'izany ry havana fa mianjaanja tanteraka eo anatrehany ny zavatra tian'ny olona atao. Mahafantatra tsara ny hevitry ny olona izy, na tsara izany na ny ratsy. Eny fa na dia vao mikasa fotsiny aza isika dia efa fantany avokoa ny tiantsika atao sy tiantsika koa ambara. Izany no mahatonga an Jesoa miteny mivantana avy hatrany hoe taranaka ratsy mitady famantarana, satria izy ireo ry havana tsy mino mihitsy ny asa-pamonjena izay vitan Jesoa, fa mbola mitady famantarana hafa ihany, mbola mitady fahagagana hafa koa. Eto tsika ry havana dia tsy handeha lavitra fa ato amin'ity 1:12 izay anjarantsika ity ihany ka ny 4:14 ity dia nanao asa mahagaga Jesoa ary namoaka demony izy. Noho ny voaroaka ny demony dia niteny ilay mona ka gaga ny vahoaka. Ny sasany tamin'izy ireo nanao hoe i Belzaboba no nandroany demony. Hitantsika izany eo amin'ny 15 eo. Ary ny sasany kosa naka fanahy azy ka nangataka famantarana avy any an-danitra taminy. Hitantsika konkoa izany eo amin'ny 19 eo. Izany hoe misy izany ry havana tsy mino mihitsy ny asa-pamonjena izay nataon'i Jesoa Kristy. Indrindra moa ireto farizianina sy mpanoradalàna ireto. Ireto farizianina sy mpanoradalàna ireto fa ny tora-bato an Jesoa no mamaika azy ireo, ny apanga sy ny anameloko. Na mety mahafantatra ihany izy ireo fa tsy te ino fotsiny izao. Isika koa ry havana matetika dia manana fomba fijery toy izany. Tsy mahatsapa ny asa-pamonjena vitan Jesoa tamintsika isika. Ny fahasalamana izay omeny antsika efa asa-pamonjena izany. Ny rivotra fo antsika ka ahafahantsika miaina sy mivelio, ny sakafo omeny antsika isan'andro betsaka tsy tambotononona ry havanao. Ny zava-tsoa ataon'i Jesoa eo amin'ny fiainantsika. Asa-pamonjena lehibe ataony amintsika avokoa ireny. Kanefa moa ve isika mba mahay makasitraka izany? Fa matetika isika rehefa tsy mahazo ny zavatra izay tadiavintsika na angatahintsika na irintsika dia isika indray no mitsara an Jesoa. Isika indray no tezitra amin'ny mihitsy aza. Isika izany ry havana dia mila mitandrina tsara mba tsy hanao tahaka ny ataon'ireto farizianina mpanoradalàna ireto. Ireto farizianina sy mpanoradalàna ireto mantsy dia mpiatsara velatsia, mpanamary-tena, tsy mitsahatra mitady famantarana, tsy mitsahatra mitady fahagagana, ary tsy mitsahatra manameloko an Jesoa. Eto ara ry havana,
raha araka ny tantaran'i Jonasa dia efa fanoroany no tonga tamin'i Jonasa ny tenin'Andriamanitra. Naniraka azy ho an'ny Niniva tanàna lehibe, hitory aminy ny toriteny izay olazain'Andriamanitra aminy. Eto aloha izany ry havana, matoa misy ny iraka faharoa dia nisy izany ny iraka voalohany, izay tsy azontsika ho lalovana fotsiny izany. Tamin'ny iraka voalohany mantsy Jonasa ry havana, rehefa nirahan'Andriamanitra dia tsy avy hatrany dia nandeha tany amin'ilay toerana nanirahana azy, fa lalakafa no nalehany. Ary dia tezitra tamin'i Jonasa Andriamanitra ry havana, ary dia nandalo fizahan-toetra mafy tokoa izy, satria io toerana izay saika alehany io dia toerana lavitra ny tavan'Andriamanitra, izany hoe any amin'ny tany izay tsy mba najanan'Andriamanitra, tsy mba misy fitoerana masina izay voatokana hanomponan'Andriamanitra. Izany ry havana no toerana saika alehan'i Jonasa tamin'ny voalohany. Ka rehefa teny ambonin'ny sambo Jonasa dia Andriamanitra ihany no nampisavoaravara ny rivotra mahery teny amin'ny ranomasina, ary ny sambo nitondra azy efa nila ho vaky, raiky tahotra avokoa ny mpandeha rehetra, ary anisan'izany ny matoloha, ary dia samy mivavaka tamin'ny Andriamaniny avy ny mpandeha rehetra. Ary ny teny tamin'i Jonasa ry havana, ny kapiteny sambo, atsoy ny Andriamanitra ao mba hevitra antsika, mba tsy ho faty isika. Dia nanao filokana izy ireo, ary Jonasa no voan'ny filokana. Rehefa izany dia noteren'izy ireo Jonasa, ilaza izay tena marina momba azy. Raha vantany vao nilaza ny marina momba azy anefa Jonasa dia avy hatrany dia fantatra izy ireo izy fa nandositra ny tavan'Andriamanitra. Ary dia niteny tamin'i Jonasa izy ireo, ataonay ahoana ary ianao? Hoy ny navalin'i Jonasa azy ireo, antsopazo any anatin'ny ranomasina aho. Izany hoe Jonasa izany ry havana dia tsy natahotra izany hoe fahafatesana izany, satria izy efa nahafantatra fa avy aminy no nahatonga ny tafio-drivotra mafy iny. Ry havana, Andriamanitra dia mamindra fo tamin'i Jonasa, fa na dia tezitra tamin'i Jonasa azy Andriamanitra dia tsy mba mitahiry fahatezerana, fa Andriamanitra ny famindram-po izy. Izao anefa ry havana no zavatra tena mahagaga, dia mbola Andriamanitra ihany no ny hevitra sy ny karakara ny famonjena an Jonasa. Ary nanomana ny hazan-drano lehibe iray, ka raha inona nimpy an Jonasa any an-dranomasina iny izy ireo, dia tonga dia tafatsarapaka tao ambava ny hazan-drano Jonasa, ary nateliny. Kanefa ny tena mahagaga ry havana dia tsy maty Jonasa fa velona somatsara, ary nanao hira fisaorana, ary nivavaka tamin'Andriamanitra izy. Andriamanitra ry havana dia naneho zava-mahagaga tamin'i Jonasa, ary manana ny programany izay tsy takatry ny saina tiano tanterahana ry havan'Andriamanitra. Ary dia nitoetra tao akibon'ny hazan-drano atelon'andro sy atelon'alina izy. Ary dia mbola fahagagana ihany koa ry havana, fa dia mbola Andriamanitra ihany no nandidy ny hazan-drano ary nalohany tamin'ny tany Jonasa. Hitantsika izany ao amin'ny Jonasa toko 2:1-11. Izany ry havana dia tandindony Jesosy Kristy tao am-pasana, ary dia toraka izany ihany koa no nitoeran'ny zanak'olona atelon'andro sy atelon'alina tao anatin'ny tany, fa nitsangana tamin'ny maty izy tamin'ny andro fahatelo. Ry havana, teo anatrehan'izany zava-mahagaga izay nataon'Andriamanitra tamin'i Jonasa izany, rehefa nitory ny tenin'Andriamanitra tamin'ny mponina tao Niniva Jonasa, dia ninon'Andriamanitra mponina tao, ary nandray tsara ny fampianarana nampitondrainan Jonasa izy ireo, sady nino fa tsy maintsy ho tsaraina raha tsy mibebaka. Ary nanao fifadian-kanina sy ny tafy lasaka avokoa hatramin'ny lehibe indrindra,
ka hatramin'ny kely indrindra. Ry havana, Andriamanitra dia tsy mba mitahiry fahatezerana, fa mamindra fo mandrakariva izy ho an'izay rehetra mino azy. Fa fantatra tokoa ny fitiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao, ka nomeny ny zanany tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana ny fiainana mandrakizay. Ho antsika kosa izany izay efa nandray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy, dia ampy tanteraka ho antsika ny asa-pamonjena maro isan-karazany izay vitan'i Jesosy, ary ampy tanteraka iorena ny finoantsika azy izany. Eny, fa na dia mandalo vanim-potoana sarotra sy manahirana aza isika amin'izao fotoana izao, Jesosy efa manana ny fandaminana ny amin'izany. Ao anatin'ny herinandro voalohany amin'ny karema isika izao ry havana, tsy fotoana natao hoe fifadian-kanina fotsiny ihany ny karema, fa fotoana iray lehibe nomeny Jesosy Kristy ho antsika mba handiniantsika tena tsara. Eny, fa na dia ny fiainantsika ara-nofo aza dia hoentintsika eo anatrehany, indrindra moa ny ara-panahy. Manao ahoana ny fifandraisantsika amin'ny Jesosy? Tena mifandray tsara aminy ve isika? Ary efa vita fihavanana aminy? Raha toa moa isika ka mbola tsy vita fihavanana aminy, dia izao no andro sy fotoana tena mety ento eo amin'ny avokoa izay rehetra manavesatra, indrindra ny fahotantsika. Fa ireny fahotantsika ireny mantsy ry havana no tena efitra lehibe mampisaraka antsika amin'Andriamanitra, ka tsy ahitantsika ny tavany. Jesosy ry havana dia mamindra fo sy mamela heloka. Jesosy Kristy irery ihany no nafo ny ainy ho faty ary nofatsihina teo amin'ny hazo fijaliana, nisolo heloka antsika noho ny fitiavany antsika. Dia mbola tsy mitsahatra misaotra anao izahay ry Jesosy noho ny fitiavanao anay. Misaotra sy mankasitraka anao izahay tamin'ny teninao izay nomenao anay. Misaotra anao izahay fa tsy mitsahatra mampianatra anay mihitsy ianao amin'ny alalan'ireny teninao ireny, dia mba ataovy anisan'ireo izay mahatsapa mandrakariva ny asa-pamonjena izay nataonao teo amin'ny fiainanay izahay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ao amin'ny tenin'Andriamanitra no anovozantsika ny finoana. Rehefa avy niaino sy nandriarina andinika ny tenin'Andriamanitra isika, nandray izany hoahoam-po, dia andeha hanao ny fiekem-pinoana. Izaho minan'Andriamanitra tokana, ray mahefa ny zavatra rehetra, nanao ny lanitra sy ny tany, ary ny zavatra rehetra, na ny hita maso na ny tsy hita. Izaho minan Jesosy Kristy tompo tokana, zanak'iray tokan'Andriamanitra, teraky ny ray talohan'ny taona rehetra. Andriamanitra avy amin'Andriamanitra, fahazavana avy amin'ny fahazavana, Andriamanitra marina avy amin'Andriamanitra marina. Nateraka izy fa tsy natao, iray fomba amin'ny iray, ary izy no nahariana ny zavatra rehetra. Isika olombelona sy ny famonjenantsika no nidinany avy any an-danitra, ary nankanoto tamin'ny Maria Virjiny izy noho ny hery ny fanahy masina, ka tonga olombelona. Nofatsihana tamin'ny hazo fijalenao antsika indray koa tamin'ny andron'ny Pôntsy Pilaty, nijaly ary nalevina.
nitsangako velona tamin'ny andro fahatelo araka ny voalaza ny soratra masina niakatra an-danitra dia mipetraka eo ankavanany ray mbola ho avy amboninahitra indray hitsara ny velona sy ny maty ary tsy hanapatapelana ny fanjakana izaho mino ny fanahy masina tompo loharanonaina avy amin'ny ray sy ny zanaka tsaona sy omemboninahitra miaraka amin'ny ray sy ny zanaka ary miteny tamin'ny vavampaminany izaho mino ny eglizy iray masina katolika apostolika izaho mankatombo batemy tokana ho fananana ny fahotana ary izaho miandro nitsanganany maty sy ny fiainako avy amen. Ary nanao fanoharana tamin'izy ireo koa Jesoa momba ny tsy maintsy hivavahana lalandava sy amin'ny paharetana, tsy maintsy hivavahana lalandava sy amin'ny paharetana. Araka izany dia i Jesoa mihitsy no mitona antsika hivavaka lalandava ary amin'ny paharetana. Dia hoentsika eo amin'izy tompontsika eo amin'izy Andriamanitra ireo vavaka samihafa izay hoentsika vetsivetsiponsika, ireo fifaliana, fasairanana sy ny zavatra rehetra ny mahakasika antsika rehetra ny amin'izao fiainana izao dia andeha hoentsika ambavaka eo amin'ny tompo, indrindraindrindra ny fiainantsika, ny fiainan'ity firenentsika ity, ny fiainan'ny fiangonana, ny fiainantsika tsirairay avy, tsy ny hoe miara-panahy fotsiny ihany fa miara-pivelomana ihany koa. Dia hoentsika eo amin'izy tompo Andriamanitra fa izy no mandamina ny zavatra rehetra, dia miantso izy hoe apetrao amiko ny fiahinareo fa izaho no hiahy anareo. Dia impompo amam-panahintsika anandratra izao vavaka samihafa izao. Tantano alalany ray izahay tompo, tantano alalany ray izahay. Andriamanitro, solontenan'i Jesoa Kristy avokoa ireo mpitondra fiangonana rehetra maneran-tany, koa mba tsolovin'ny fanahy masina hatrany hatrany izy ireo eo amin'ny asa fitoriana izay samy isahan'izy ireo tsirairay avy, ary hanamafy izany fiombonana lalina ao amin'ny Kristy ny finiavany hiroso hatrany, na dia eo ara ny fahasahiranana maro mety ho hatrehan'izy ireo. Ary inganemba ho maro ny vahoakan'Andriamanitra ho voataonan'izy ireo hivavaka. Tantano alalany ray izahay tompo, tantano alalany ray izahay. Misaotranao izay Jesosy fa mbola afaka nitondrambavaka amin'ny firenenay, firenena malagasy izay efa nofidinao, satria nanomezanao ny teninao hoe Madagasikara ho an'ny Kristy ary Kristy ho an'ny Madagasikara. Dia mba ho tanteraka eto amin'ny firenenay ne izany ny amin-drahanao fo anay tsirairay avy, ny amelanao heloka anay, satria tompo matetika ny fahotanay sy ny tsy finoanay anao no hevitra mampisaraka anao aminay ka tsy tahinao amin'ny firenenay. Mangataka tompo, raha ianao miasa eto amin'izao firenena izao dia tsisy mahasakana, mitondra sy ny vahoaka entiny hatrany ambony indrindra ka hatraty ambany indrindra. Dia ampaherezo tany fa tsy mahatananao, aza vela herikerika anany amin'izao fiainana izao fa atoko tanteraka anao, satria Andriamanitra miasa ianao, manakare-pahasoavana ianao, mandray andraikitra ianao, ary ianao dia tia ny firenenay. Dia misaotra indrindra tompo, misaotra anao izay fa anao Madagasikara ary anao ihany koa ny mponina izay rehetra eo aminy. Tantano alalany ray izahay tompo, tantano alalany ray izahay. Andriamanitro, mbola mitalao aminao izahay ho an'ireto tanora taranakay. Tompo, maro ny zavatra manimba ny fitezana ny tanora. Nirehaka izao fanatontoloana izao dia tena misy akony lehibe eo amin'ny toe-tsain'ny tanora, ary mampahory ny ray aman-dreny, mampahory ny fiangonana izay mitaiza azy ireny.
Jesoa Kristy ô, zandrinao ireny, raha lahy kelinao sy anabavy kelinao. Mamelà ny eloko izy ireny tompo, ka dia apetraka eo an-tananao izy ireny, fefeo, arovy. Misarika azy mafy, ilay fahavalo Satana, amin'izao karazan-javatra rehetra zao, manomboka hatrany amin'ny fiainana ka hatrany amin'ny fisainana. Tompo, manana anao izahay, fahavalo efa resinao izany, avoty ny tanora tompo, arovy ny tanora tompo, fefeo ny tanora tompo. Raha vao ny asan'ny fanatontolona, tsy hanimba ny fahamasinana zay efa namboarinao ao anatin'izy ireo. Ampiasao mahery Jesoa Kristy mifanahinao masina, mba hahatonga azy ireo ho mendrika ny fiantsoanao, ho mendrika ny fahasoavanao. Vita batemy avokoa izy ireny, manana ny fanahinao masina, anao Andriamanitra ireny, aroviny anao tompo. Ary toano zay ray aman-dreny mba halala hanana toe-tsaina hendry, ahafahana mifandray tsara amin'izy ireo. Ka tsy izahay indray no hanimba ny asanao Andriamanitra, fa ho iraka mahatoky tokoa izahay eo amin'izany asa fitezana ny tanoran'Andriamanitra izany. Izany no angatahanay aminao tompo. Tantano alalany ray izahay tompo, tantano alalany ray izahay. Ry Jesoa Kristy ô, mangataka aminao koa izahay ho an'ity fifohazam-panahy katolika izay naorina tamin'ny anaranao ity. Ianao no nametrahanay feno zao fifohazam-panahy katolika izao. Hampiroborobo mandrakariva tokoa ny olona rehetra, hamoa tokoa ny kristianina rehetra. Mangataka aminao izahay, ianao no hampitoetra feno ny fanahinao masina amin'izay rehetra natsoinao anatin'izany fifohazam-panahy katolika izany, indrindra amin'ny fitoriana ny filazantsaranao marina ao amin'ny fiangonanao. Tantano alalany ray izahay tompo, tantano alalany ray izahay. Ry Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, misaotra anao zahay raha mbola afaka mitondram-bavaka ny radio vaovao masoa. Ianao Jesoa, ampitombo ny fahaizana sy ny fahalalana ny mpiasa rehetra izay mikirakira izany onjam-peo izany. Ary koa ianao hameno ny banga sy ny tsy ampy rehetra amin'ny fitaovana. Ta io ihany koa Jesoa ny mpandray anjara rehetra ato amin'ity radio vaovao masoa ity, dia mba hoe no manerana ity nosina ity anie ny feonao amin'ny alalan'izany onjam-peo izany. Tantano alalany ray izahay tompo, tantano alalany ray izahay. Rainay any an-danitra, ho amasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny an-danitra. Omeo anay an'io ny hanina isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza velonao ho azy ny fitaovana ratsy zahay, fa manafanay amin'ny ratsy. Fa anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ny fiadanako no avelako anareo, ny fiadanako no omeko anareo i Jesoa Kristy tompo tamin'ireo mpianany no nanononany an'izany ary nomeny tokoa. Amin'izao androntsika izao dia izany teniny izany ihany mbola veriny hoe avelako anareo ny fiadanako, omeko anareo ny fiadanako. Dia angataka amin'izy tompontsika mba hahay izany, hahay mandray izany fiadanana izay omeny izany. Ry Jesoa Kristy tompo ilay vavolombelona ny fitiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao, tianay tokoa ianao na mpianatra, dia mitarika anay ho amin'ny fahatsarana mba ahafahanay manana ny fanantenana ny fiainana mandrakizay raha efa miala eto amin'ity tany ity izahay tompo. Ankehitriny dia mangataka aminao izay ny tantananao mandrakariva ny vahoaka malagasy Andriamanitra, ny tantananao ny olona rehetra mba ho ao aminao, anovo ny fiadananao
ary mangataka aminao zany fampiraisana ny fiangonana eto amin'ny izao tontolo izao mba ho ao aminao Jesosy Tompo, dia ho tanteraka ny teninao hoe mba ho hira ihany izy rehetra. Amin'ny anaranao Jesosy no anaovanay izany vavaka izany, amen. Dia misaotra an'Andriamanitra isika ry havana amin'ny nanomezantsika izay fotoana nafahantsika ny fampitafa taminy ny aona taminy izay, dia matoky indrindra fa tsy saraka amintsika izy Tompo, hitantana antsika ary ampahery antsika amin'ny lafin-javatra rehetra, hiatrehantsika ny fiainana ho avy rehetra. Dia hanatanteraka ny antsa fisaorana isika ho fisaorantsika an'izy Andriamanitra maefa ny zavatra rehetra. Inty aho, irao aho, izay hitako fahenina ny 5 tapany faharoa. Dia toy izao indray ry havana ny vaovao sy fampahafantarana samihafa mahakasika ny programantsika fifohazam-panahy katolika. Ny fiatana masina izay fanaontsika isam-bolana dia ho tanterahana ny sabotsy fahaenina amby 20 volana Martsa ho avy izao, manomboka amin'ny 9 ora maraina eny amin'ny Maison Saint-Joseph Analamahitsy. Eny amin'ny Maison Saint-Joseph Analamahitsy no anatanterantsika fifohazam-panahy katolika ny fiatana masina antsika amin'ity volana Martsa ity. Tonga vasoa dia samy mitondra sakafo atoandro ifampizarantsika. Ny vonibavaky ny vakiparitra avaratra dia ho tanterahana ny sabotsy 12 Martsa ao atokantranon'ny Dadatoa Justin Mianakavy eny Ambohimanarina, Ambohimanandray. Ka ny fotoana dia amin'ny 2 ora sasany eo amin'ny Arebus Ambohimanandray. Ny vonibavakintsika vakiparitra foana dia ho tanterahana ihany koa ny sabotsy fa 12 volana Martsa ho avy izao ao atokantrano Madame Monika Mianakavy eny Ampamantanana. Ka ny fotoana dia eo amin'ny farany bus 151 amin'ny 2 ora latsaka fahefany. Ny vonibavaky ny vakiparitra Tsirabe dia ho tanterahana ny sabotsy fa 17 volana Martsa ho avy izao manomboka amin'ny 2 ora tolakandro ao atokantrano Toade Tabella Mianakavy ao Antsarasotra ampitan'ny collège Bambino. Ary farany ho antsika aty amin'ny zanaparitra Ambatolampy sy ny manodidina, Ambohimandroso, Ambatondrakalavao, Behenjy dia ho tanterahana ny sabotsy fa 12 volana Martsa ho avy izao ihany koa. Ka ny fotoana dia ao atokantrano Ramatoa Saondra Mianakavy ao Ambohimandroso Gara manomboka amin'ny 7 ora maraina moa. Manomboka amin'ny 7 ora maraina ny fotoana antsika amin'io fa 12 volana Martsa io. Koa tonga vasoa ao atokantranon'ny Ramatoa Saondra Mianakavy eny Ambohimandroso Gara andafy atsimo isika no mifamotoana amin'ny fotoam-bavaka izay fanaontsika isam-bolana. Dia izay ny vaovaontsika ry havana fa tonga vasoa ary aza manadiny ny fiarahantsika miangona tahaka ny fanaony sasany noho ny tenin'Andriamanitra. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Raha misy fanazavana fanampiny ilayntsika mahakasika ny fifohazam-panahy katolika amin'ny ankapobeny dia ireto ny lahara-piantsona 034 97
962 95 034 97 962 95 033 16 071 28 033 16 071 28 034 03 316 41 034 03 316 41 dia ireo no antsoina raha senda misy fanazavana fanampiny ilayntsika ary dia oentintsika ambavaka ny fandaminana rehetra ary dia anapaka ao ampontsika rehetra ny fiadanany Jesosy Kristy Tompo. Raisoary ny sodrano avy amin'ny Tompo. Dia sodrano antsika ny Tompo ka hiaro antsika hampamirapiratra mitavany amintsika ny Tompo ka hiantra antsika todika amintsika hatrany ny Tompo ka hanome antsika ny fiadanany ary dia hotoraky ny hanambinany ny fanahitsika koa no hanambinany ny raha-rahasika rehetra amam-pahasalamantsika. Dia homba sika mandrakariva Andriamanitra be indrafo sy mahefa ny zavatra rehetra, Ray, Zanaka sy Fanahy Masina. Amen. Farana teo ry havako ny fanompoam-pivavahana katolika teto amin'ny radio Vaovao Mahasoa amin'izao maraina izao. Manome fotoanantsika rehetra indray amin'ny heriny toy izao raha tahin'Andriamanitra ka velonaina.
nanarana aminiralaiko eo amin'ny fiangonana miterakana iterananarana amintiny fokoa anaony asanao zay mitariketra itorinanarana aminiralaiko eo amin'ny fiangonana miterakana iterananarana amintiny fokoa anaony asanao zay mitariketra itorinanarana aminiralaiko eo amin'ny fiangonana miterakana iterananarana amintiny fokoa anaony asanao zay mitariketra itorinanarana aminiralaiko eo amin'ny fiangonana miterakana eo amin'ny fiangonana miterakana ny ombonantsika teo ry havana malala ny fanompopo fivavahana ho an'Andriamanitra teto amin'ny njapeon'ny radio vaovao mahasoa isaorantsika nitahaka izany tamin'ity alarobia maraina ity ny fifohazam-panahy katolika